Bettelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Des équipements abordables et de qualité. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous présente Nivava. Fatia, en tout cas, nous avons dit que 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 nous avons Oui, nous sommes tous liés, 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 nous Fangatana fiona nam nire ministera tupna dekich, yaram tadiva ulan, fanarena nanisiachi ni fanabiazan, fatu amso nifta izandi. Ivuri, areno fanabarana miara kiona chian izandi risekultsime kanarich, manira naninusi. Anivelani, tawari ni fametcha pelani premnistra tewalu, kanatungava ni shia premnistra vovo, itanta na vunzmaike ni gouvernement au Bangladesh. Efana atratra tamin'ireo anjato isa ireo tsangana fanafiana ny anjato tamin'ireo fivavahana vitsianisa tahaka ny fivavahana kristianina, hindoisma sy ny bodhisma izay voalaza ho mpanohana ny prime ministra teo aloha tao Bangladesh raha nitatry ny ONG any antoerana. Ny antsipirihindreo izao ankehitrin'izao. Agafany andreto mikolasitom povavo ny sidianany tokatranao amin'ny tialina ity aterina ny Arab ary manasanao mpanajana anjo ny fampanalam-baovao hanomboantsika ny fotoana avy hatrany. Fa tsy antoka goavana no ateraka ny tsy fahazoana mandray lalao iraisam-pirenena eo amin'ny taranja baolina kitra ny kianja barea izay nantenainy itsombolana azo ny fankatoavana avy amin'ny kafa io ary tsy fantatra hoe raha oviana vao afe ny fepetra takina ka eto andretsilavo. Teboka maromaro no nahatonga ny kianjany barea mahamasina tsy nafeny ny fepetra ka tsy nahazo fankatoavana taorian'ny famoahan'ny kafa ilay lalàna vaovao mikasika ny kianja. Isan'izany ohatra ny eo amin'ny vavahady izay mila manana ilay antsoina hoe tournike isika ary misy fivoahana malaky ho an'ny mpijery aorian ny fahafitan'ny lalao. Efa napetraka izany saingy tsy nifanaraka tamin'n'ilay notakin'ny kafa. Eo ihany koa ohatra ny fanatsarana ny fidinana iny amin'ny gradin, ny bozaka, ny vestiara na ny fisoloanakanjo sy ny sisa ary ny fitandrona ny fandriam-pahalemana. Rehefa miverina indray ny kafa mijery ilay kianja dia ho hita eo na vitantsika ny nanarina ireo fepetra ny takiana ireo na tsia. Atreto aloha tsy mahazo fankatoavana andray lalao iraisam-pirenena ny kianja barea, tranga izay miteraka fatiantoka goavana ho an'ny tontolon'ny baolina kitra malagasy. Voalohany, matiantoka tanteraka ny federasiona malagasy ny baolina kitra no io tsy fahazoana mandray lalao iraisam-pirenena io satria tsisy vola miverina ho an'ny federation antsoina nge zany e. Atreto aloha satria vola mivoaka amin'ny PDB marina hoe eo FIFA miantoka manampy amin'ny fanataterahana lalao any ivelany ohatrany ireny ho an'ny ekipa pirenena fa naizany ary mba misy ny FIFA ihany koa nge dia efa manome baiko ny federation mba mila mitady volona reo e. Aiza zany zao le vola ho an'ny federation tsy misy tsony tsy afaka mitondra ny panneau publicitaire nge tsika mandeha mivoaka ny ivelany any eo rety misy orinasa ohatrzaohatrazao manohana anay a tsy afaka manao an'izay tsony ny federation. Faharoa, matiantoka ihany koa ireo club avy roeny ny fandaniana tsy maintsy atao. Ohatra amin'izany ny kloba misa roa izay miatrika ny sehatra afrikanina amin'izao fotoana. Antony, tombony ho an'ny kloba ny fandraisana lalao eto an-tanindrazana ary misy volamiditra. Tsy misy an'izay vola raisin'izay tsony eto an-tanindrazana ho an'ny kloba fa avy hatrany dia mivoaka any ivelany avokoa ary lasa avy roa eny ny fandaniana ho an'ny kloba. Za zao tena miteny aminareo fa manodidididina any amin'ny 1 milliard 400 million any déplacement
anakarai zany amin'izao fotoana izao an'ireo Inter Club miatrika sehatra afrikanina ireo. Ianao tsy maintsy hanofanterahan'olona, ianao tsy maintsy hiantoka ny fatongavan-dia mpitsara any. Ny zavatra tokony ataonao eto Antananarivo lasa tsy maintsy ataonao any Antanan'olona daholo, doublé zany dépensenao amin'izay rehetrarehetra izay. Raha afaka soma tsara isika amin'ny olalao roa izay ateny club ireo, fanontaniana mipetraka ny hoe mbola afaka hiatrika lalao manaraka ve isika? Aiza no ahita vola amina miliara ireo club ireo? Araka izany, miantso ny mpitondra fanjakana hijery ny kianjan'ny Barea voalohany indrindra ary hijery ireo club miatrika ny sehatra afrikanina ireo faharoan'izay. Tsy aivina, any Angola no hiatrika ny lalao mandroso izay tokony ho natao teto an-toerana ny ekipa ny Elzeko Plus. Hiatrika ny lalao savaranonando amin'ny Ligue des Champions CAF ihany koa ny Disciple FC. Ny Orlando Pirates avy any Afrika Atsimo no hifandona voalohany amin'izy ireo, ka ny 8 Aogostra ho avy izao no hanaovana ny lalao mandroso ary tsy amin'ny nosy Maurice. Fifanatrehana ny fiodinana voalohany amin'ny fiadinana izay tompon-dakan'ny Afrika sy ny fiadinana amboaran'ny Afrika isan-tarika no atrehin'ny kluban'ny Disciple FC sy ny Elzeko Plus FC. Omaly no nanainga teto an-tanindrazana iazo an'izay hisianosy Maurice izay ny Disciple FC, ratsy diso a, fa dia mirary soatra any ny ekipa mpiaraniana malagasy ao anatiny izay, na dia hoary izay olana pitsipitsiny samihafa atrehany eto amin'ny firenena izay. Fa anoizantsika ny fampalalam-baovao dia mbola akamantatra ihany koa hatreto ny fampodiana ireo biby tratra nisy nanondrana antsokosoko tany Thailande. Raha toa ka efa tafaverina eto an-tanindrazana ireo sokatra 100 nisy nanondrana tany Comore, hoy ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy Androany, olana mampitarazoka ny fampodiana ireo biby tratra tany Thailande ireo, ny fikarakarana ny pitsopitso ny arataratasy, manamarina fa any Madagasikara tokoa ireo espèce endémique izay nisy namoaka antsokosoko tany ivelany ireo. Tafaverina teto an-tanindrazana omaly ireo sokatra misa 100 izay tratra tany Comore saika hoentina hiondrana antsokosoko tany Tanzania ny volana Jona lasa teo. Mbola akamantatra kosa ny fampodiana ireo sokatra miisa 75 sy arivo sy varika miisa 8 izay tratra nisy nanondrana tany Thailande, hoy ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovainjafy Androany. Antony mampitarazoka ny fampodiana ireo biby ireo ny fikarakarana ny pitsopitsony arataratasy, manamarina fa any Madagasikara tokoa ireo sokatra sy varika tratra tany Thailande ireo. Ny momba ny Thailande angamba ny araka nitanareo tamin'ny gazety tonga eto Madagasikara amin'izao, ny mpampiatra lalàna avy any amin'ny Thailande, ireo ny procureur avy any amin'ny département d'investigation spéciale an'izy ireo mba maranana ny fampodiana an'ireo biby ireo sy hitoizana ny fanadiadiana lalindalina kokoa amin'io resaka trafic illicite io. Midika zany hoe andro vitsivitsy kely sisany satria ny compagnie aérienne koa efa vonina Qatar Airways no hitondran'izy ireo avy any amin'ny Bangkok hatramin'ny Afrique du Sud, dia Aer Link no hitondran'izy ireo avy amin'ny Afrique du Sud eto amintsika Madagasikara. Tsy aivina, ny volana Jona lasa teo no kasaina averina eto an-tanindrazana ireo biby nisy nanondrana tany Thailande ireo, saingy tsy mbola tafaverina izany hatramin'ny androany. Fanontaniana mipetraka araka izany ny hoe vonina iady amin'ny fanondranana antsokosoko tokoa ve ny fanjakana malagasy sa hijanona ho resaka ambony latabatra fotsiny ihany? Andrasana araka izany na ho tafaverina eto amintsika tokoa ireo sokatra sy varika nisy nanondrana tsy ara-dalàna tany Thailande ireo. Andrasana ihany koa ny fanamafisan'ny fanjakana ny fepetra hiarovana amin'izay fanondranana antsokosoko ny arem-pirenena izay. Lafim-baovao hafa dia ankoatra ny tsy fahampiany tosika avy amin'ny fanjakana ho an'ireo tanora dia andraraha eto amintsika, olana goavana ny tsy fahatombohana ny herinaratra izay misy fiatraikany goavana hoy ireo mpandraharana anaovana fanadihadiana androany. Tokony hojerena manokana ihany koa ny lafin'ny araketra ho an'ireo orinasa izay vao misokatra. Manana didy sy andraikitra lehibe amin'ny fanampiny ny tanora malagasy izay te an-tsehatra ho an'ny asa fandraharana ny mpitondra fanjakana, na izany amin'ny lafin'ny fanamorana ny fikarakirana ireo atao tantaratasy, eo ihany koa ny lafin'ny arabola raha ny fanekevitra ireo mpandraharaha manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Mora kokoa ho an'ny fanjakana ny mampiditra ireo sehatra tsy manara-drafitra hoe eo amin'ny manara-drafitra raha misy ny tantsoroka maro samihafa. Mora ny miteny hoe ndao andraharaha, ndao daholo andraharaha, fa mila mesure d'accompagnement zay fampiofanana ny tanora zay hoe fanentanana hoe andao andraharaha, satria raha tsy milamina ny environnement ny fandraharana ny hetra nefa midangana be a sarotra amin'ny tanora. Za manokana zao nanomboka amin'ny ataoko hoe tsy teny tsy misy
fa satria nanana hevitra aho fa mavesatra be amin'ny tanora vao isehatra anatin'ny fandarana ny andohan'iny hetra iny ka raha ohatra zany hoe entiny afaka manome sosikevitra hoe maninona moa raha hoan'ireo tanora vonona andrara mba hahafahantsika mampiroborobo an'izay fidirana amin'ny sehatra ara-dalàna zay mba tokony hoe na tsy foanana ary mba tokony atao symbolika ilay hetra voalohany azahoana karta statistika sy nify. Ankoatra io, ilaina ihany koa ny fijerevana vaaolana farak'iza aingana eo amin'ny lafiny angovo mba hahafahany mpandraharaha miasa araka ny tokony ho izy. Izahay kosa miezaka amin'ny positive an'izay hoe ny tsy misy hetra misy ato, zany hoe ny hevitra zany, izay ny ampirosianay ny tanora hoe ny hevitra no miteraka vola. Anisan'ny sakana ihany koa iarahantsika malala ny situation ny jirama. Ohatrany hoe sarotra zany ny handrara anatin'ny fahatapahana jiro matetika na ny rano ohatra, de izay mora ny teny hoe ndao andrara fa tokony hoe misy zany ny ezaka zay avy amin'ny fanjakana hanamorana na au niveau ny hetra na ny au niveau ny sécurité ny au niveau ny environnement manodidina an'izay fandrarana zay. Raha tiana handroso ny firenena iray, zava-dehibe ny fanomezana tosika ny mpandraharaha ao anatiny, indrindra efa ny tanora, mba hiteraka famoronana asa sy hetra miditra ao anatin'ny kitapom-bola mpanjakana. Fa noho ny fangatahany rehetra ho fanavotana Antananarivo renivohitra sy ny firenena malagasy, nanapa-kevitra ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana fa ho isan'ny kandida irozaka amin'ny fifidianana ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra amin'ny fifidianana kominaly ho avy. Mizotra mankany amin'ny fandresena sy ny fitohizan'ny tolony isika amaranana izao fitondrana kitotoy izao. Fanampanazavana. Dia nanapa-kevitra fa irotsaka ho fidiana ho ben'ny tanàna Antananarivo renivohitr'i Madagasikara. No raisiko izany fanapa-kevitra izany a, ho fanarenantsika miaraka ny renivohitr'i Madagasikara ary ho fanomizana ny tolona ho fanavotana ny malagasy. Apetraka manomboka androany ireo fangatahana ny antotantaratasy rehetra ilaina amin'izany filatsako ho fidiana izany. Mino aho fa tsisy intsony ny sakatsakana tsy hahafahan'ny kandida hilatsaka ho fidiana amin'ny fifidianana izay ho avy. Farany dia mitona sahady ny voaka Antananarivo renivohitra sy ny voaka malagasy rehetra ho vonona ny ray anjara mavitsika amin'ny fifidianana izay ataontsika amin'ny faharaika ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao. Tompony antoko, amin'ny fitonganany sehatry ny fampianarana eto Madagasikara ny fitondram-panjakana hoy ny vondrindreo sekoly tsy miankina maro ny fanairana natao fangatahana fionana amin'ireo ministera tompony andraikitra iaraha mitady vaaolana ho fanarenana sy ny sehatry ny fanabeazana fa to antso any hevitra ihany ivory ary anao fanambarana miaraka eo anatrehan'izany ireo sekoly tsy miankina rehetra manerana ny nosy. Tsirarain'ny fanjakana ny sekoly tsy miankina izay mampianatra ny 5 isanjato ny zanaka malagasy mitsinjara amina sekoly manodidina ny 7 iray alina ho ny fanehokevitra ireo vovonana sy fikambana ny sekoly tsy miankina eto Madagasikara. Efa maro ny fanairana nentin'izy ireo manoloana ny fitotonga ny sehatry ny fampianarana sy ny lanja ny fanadinana mpanjakana saingy to antso any hevitra izany raha ny fanazavana. Voatsely izany teo anivon'ny Direction Nationale de l'Education de l'Enseignement Privé no nanaitra momba izany, teo ihany koa ny Institution Laïque pour l'Education na ny AEL sy ny ADEPM na ny Association des Directeurs des Écoles Privées de Madagascar. Misy zavatra tokony fampidiniana, misy zavatra tokony hatsaraina ny fanabeazana ary ireny aza moa ny fanambarana tao amin'ny Banque Mondiale dia hoe efa tena mijotso mihitsy, efa tena midina ny fanabeazana eto Madagasikara. Kanefa dia mbola tsy hita zany zay valiny voatra ny manao antso anefitra ihany zany a izay mpitantana sekoly tsy miankina. Andamoaka izay zavatra izay dia anao fanambarana miezinezina mihitsy zany zay a eto amin'ny tany sy ny firenena satria tombontsoan'ny taranaka io tsy azo anaovana kilalao. Tsy mahay mankalesona fa ihany koa manao be marena ny ministera misahana ny fampianarana eto Madagasikara ho hiatra ny fanazavana. Porofon'izany ny niseho tamin'ireo fanadinana mpanjakana farany teo. Tamin'ny fanadinana ireny izao dia tratra mihitsy izao a, na ny BPC na ny baka zany a nisy tsy fantombanana. Ho an'ny baka manokana zany dia malahelo zahay. Ny bakalorea ka mando
droit d'inscription ni candidat là. Dimerive Israël la isak un candidat 15 000 ariary par candidat. À quoi ça sert ni candidat libre? Quand on sait foutre ni un jeune ou attawa, voilà tout ce froid na jeune ou miodino canifa. Maninan bola tautsin tsin na yania. Le papiana ta jania jai manap betsaka amni fanadinana la panjakana ireny aloalika ny ranombaro hatrany ny sekolotsimiakana ka andray andraikitra izy ireo no europianatra izay zanaka iaramanana sy ho avy ny fireneny ikondosy tady vaholana manoloana izao fasimbany sehatra ny fampianarana izao izy ireo rehefa hitazam-potsiny ny fanjakana mankasika ny fampianarana izay hatrany dia tsara ny vokapanadinana bakalorea raha mitany taona lasa raha ho an'ireny vohitry fianaratsony hojerena isany nanafaingana ny famoahana ity avokam-panadinana ity ny fampiasana ireo teknolojia vaovao ka nahafanana maaingana ny olana teo amin'ny sehatry ny fitsarana ny lazazina aingorakotanyiriana kolo fianarantsoa ny aliny alaka misy lasa teo no ny valosoma tsara ny fanadinana bakalorea teto andreny vohitry fianarantsoa amin'ny akapopeny dia tsara ny vokatra satria nahitana atapiakarana hatrany amin'ny 550 fa 550 isanjato izany avokam-panadinana izany tamin'nyity taona 2022 ity izany hoe ny 557 sivyarivo sy iray alina ho an'ireo mpiadina ny soratra anarana tamin'ny 3878 sivyarivo sy 3 alina no afaka baka soma tsara tamin'ny sokajy rehetra na sokajy tsotra io na ny teknika ihany koa faly dia faly moa izany ah satria na hoe afaka tamin'izany baka izany nanao series izany ah tamin'ny teo dia passable motion passable dia ndray aman-dreny koa izao ohatrany hoe disy faly loatra koa izany satria afaka dia izay zany mba rehameko izany sady rehareny ray aman-dreny izany fahafahako fa ny eritreritra ihany dia anao medisina nisongadina treto ireo mpianatra ao amin'ny sekoly tsy miankina ao anatin'ny 50 voalohany dia saika ny sekoly tsy miankina avokoa no mitarika teto anivany fanadinana bakalorea teto fianarantsoa izay toy izao moa amin'ny akapobeny ny vokam-panadinana bakalorea tamin'nyity taona 2022 ity teto an-tanàna fianarantsoa ny baka generala ohatra dia misa 2500 alina anisan'ny mpiadina ny soratra anarana ary ny 5 siray alina tamin'izy ireo no afa-panadinana izany hoe ny 4,500 ny tapahafahana tamin'izany ho an'ny baka teknika kosa indray dia misa 2,700 ny isan'ny mpiadina ny soratra anarana ary ny 10,700 amin'izy ireo kosa no afa-panadinana soamatsara izany hoe ny 5,500 akoatra ny tanànany fianarantsoa moa dia ny valy ihany koa ny fanadinana bakalorea tany amin'ny distrika ny kialamavony iny ho an'ny faritra ikongo ihany koa dia fafantatra fa nivoaka ihany koa izany fanadinana bakalorea izany andrasany nivoakam-panadinana ho an'ny faritra samihafa indrindra ho aneto Antananarivo fa loza mitatao ho an'ny tontolo iainana ny fahasalamam-bahoaka sy ny tsy fahaizana mifehy fiparitahan'ny akora simika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao hony teo anivany ministera ny fahasalamam-bahoaka androany mety hitarika hatrany amin'ny aretiny omamiadana ny vokatra izany raha tsy misy ny fitandremana hoy hatrany ny fanazavana loza manambana ho an'ny fahasalamam-bahoaka sy ny fampitehan'ny tontolo iainana ny tsy fahaizana mifehy akora simika izay efa miparitaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao isan'izany ny pestisida ny mercure sy ny plomb izay fampiasa matetika eny anivo ny fiarahamonina hoy ny teo anivo ny ministera ny fahasalamam-bahoaka androany ny akora simika izay mitarika aretina maro ary miafara hatrany amin'ny aretin'ny omamiadana hoy hatrany ny fanazavana fa ny akora simika izay atao hoe dangereux zany no tena anaovana fitantanana manokana sy adiana manokana ohatra izao amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny misy ny hitantsika matetika misy ny intoxication amin'ny pesticide ireny miteraka aretina karazana aretina be da be ary mety ihany koa hiafara amin'ny nany cancer ary izay fantatsika tsara ny voka-dratsiny sy ny mampalaky mamprekosy ny fahafatesana zany amin'ny cancer totosa androany teny akorondrany ny fanolorana ny système d'information pour la gestion des produits chimiques à Madagasikara rafitra izay natao hitadiavam-bahaolana manoloana izay loza manambana mikasika ny fitantanana ny akora simika eto Madagasikara izay
Ndrembava amin'ny fahasalamana dia namoaka ny US PPI na ny urgence de santé publique de portée internationale mikasika ny valana retina mpox ny vondrona iraisam-pirenena misana ny fahasalamana na ny OMS nanomboka ny alarobi lasa teo ny valana retina mpox izay avy amin'ny variole de Saint-Jean ihany saingy nahitana trangana variant vaovao indray nanomboka omaly tany Europe tao Suède faharoa izao ny teo anivo ny OMS nanomboka tamin'ny taona 2020 no nanamafy ny mikasika ny fianakity aretina ity izay tsy mijanona intsony ao Afrika amin'izao fotoana mahery ny arivo ireo fantatra fanamony ainy eo vokatry ny valina aretina mpox tany Afrika tao anatin'ny roa taona izay ary samy nandray ny fepetra mifanandrify azy ny firenena tsirairay ary andrasana izay fepetra izany ho an'ny eto antoerana anoizantsika ny fanomparanam-baovao dia ho fanomezana torolalana ireo mpianatra maniry ny anohy fianarana na eto antoerana na any ivelany ho voatanterahana ny 20 hatramin'ny 23 aogositra ho avy izao etsy amin'ny Oriental International lalana Boulevard de l'Europe ankasina ny Salon des Etudiants Universitaires et des Formations andihany faharoa etsika izay karikarain'ny ZRK Event iarahan'ireo Université eto antoerana sy avy any Inde ireo toerana izay mpanofana manodidina ny 40 mila torolalana na orientation manokana ny ankamaroan'ny mpianatra eto amintsika mba tsy ho disy filera ka hanarakefa ny ataon'ny hafa fotsiny ihany rehefa tonga eny amin'ny sekoly ambaratonga ambony hoy ny teo anivon'ny ZRK Event antony nisy ny etsika Salon des Etudes Universitaires et des Formations izay ho tanterahana ny 20 sy ny 23 aogositra ho avy izao ny antony nanaovan'ny ZRK Event an'izao événement zao dia tsapanay satria anisany efa tanora teo daholo ihany ny tena tamin'izany fotoana izany a ny hoe sarotra ny mahita sekoly ary matetika ao anatin'izany rehetra izany a dia avy hatrany somary ohatrany hoe mahamenatra le hoe miditra amina établissement ray a dia eo vao hoe lafo be dia menatra be ianao hivoaka izany anisany niainana daholo izany taloha dia hoe anisany hoe salon anankiray io izany a no ahafahan'ny tanora rehetrarehetra mba maka information ary indrindraindrindra mba hoe ahafahan'ny tanora ihany koa izany a mijery sahady mitsinjo ny hoaviny tsy aivina maimaim-poana ny fitsidihana mandritra ireo roa andro ireo eny amin'ny Oriental International lalana Boulevard de l'Europe ankasina tolotra maro no hita eo antoerana tahaka ny fanolorana vatsim-pianarana ho an'ireo izay nahazo naoty tsara indrindra tamin'ny bakaloria sy ny maro hafa ankoatra ireo mpiara-miasa sy mpiara-miombonantoka samihafa isan'ny manoana manampibetsaka amin'ny fikarakarana ity etsika ho fanampianany mpianatra ity ihany koa ny Cool TV FM inany koa resika amin'ny sainy vetivety ao anaty dokam-barotra foy aorian'izay tapany faharoa ny fampahalalam-baovao sensation. La Fibre Go est chez vous pour 99 000 arrière par mois. Oui, vous avez bien compris, 99 000 arrière seulement. Abonnez-vous vite en Télémashop. Taviana somatsara tao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao isao anatrany ianao manaraka vaovao mahafinaritra ho an'ireo mpankafy baolina kitra dia ny Star Times no nahazo ny fankatoavana ka ampita ireo lalao mitotaly 8-7 amin'ny La Liga ny taona 2020-2021 isy ihany koa ny fitantarana mivantana ny lalao amin'ny teny malagasy iarahana amin'ny ireo mpitantara baolina kitra malaza eto amintsika. Misy ny fitantarana mivantana amin'ny teny malagasy ireo lalao izay notsongaina izany ao anatin'ireo iarahana amin'ireo ekipa malaza fantadaza erak'izao tontolo izao dia ho tantarain'ireo matianina andrarezin'ny fitantarana baolina kitra eto Madagasikara izay ho tononoko ny anaran'izy ireo angamba tsy ho tsinoko a Andriamatoa Daniel Randriamaro sy Ratoufson Edouard ireo izany no tantarany lalao amin'ny teny malagasy izay andeha ao amin'ny gasy stara ny fitantarana mivantana ny lalao
Rafitina zany an dia exclusive eto amin'ny StarTimes ny La Liga amin'ny titony ity ary ny lalao rehetra dia hoarahana ao amin'ireo chaîne ST Sport Premium, ST Sport Life. Ny fitantarana mivantana kosa dia ao amin'ny Gasy Star. Fa matsiaro mijaly sy tena sahirana ny antoko arema ao antsiranana noho ny fanararotana sy ny tsy fanarandalana ataon'ny mpikambana irema arana ny TGV mahakasika ny ankanjasa ao amin'ny fokontany tanambao 5 miantso ny tompona andraikitra hijery akaiky ny tena zava-misy izy ireo. Velotaraina ny amin'ny fanjakinjakana, fampiroroana, fanambaniana ataon'ny mambra ao amin'ny antoko irimara na TGV ny fahaizany maro izy. Ny mpiarabelona amin'ny akanjazan'ny arima ao Tanambao 5 antsiranana amin'ny alalan'ny toetra tsy zaka maro isan-karazany sy ny tsy fanajana maro samihafa. Zahay zegny matsikaritry le raha ataon-dro le olona petraka an-dro io zegny ro mangera ny tampondroanany io. Le zanakandro zay mitondra le ranorano inty rano malotondro riandro agnatin'ny lakoro ao tsy hena nino raha tsipitsipindro agnatin'ny lakoro fa marobe zegny le raha ataondro agnatin'ny marary zegny fone mahita raha karaha igny fôtony zay hetsy andeha hoe hitady la guerre ty ary fa be tokony fagnaja zay he ya tokony fagnaja mba magnano raha ilaminana fa tsy anao zegny andeha tady problème. Manao zay danin'ny kibony tiana tao amin'io tany fananany antoko arima io izy ireo satria raha mbola irimara ihany amin'ny fitondrana hoy ny fanazavana dia tsisy afaka mikasika azy. Ary izy koa miteny tanky tsy ravagna antoko TGV ty za tsy leran-dragadranonareo za zao sininy koa tsy miala depute tsisy leran-dragadranonareo zao izay magnansoa kibony ataona. Za zay olo mamelo ambady aman-janaka noho ny fitiavako le rana andaniagna vola ja avoakany nalaigny mandeha misy 5 million mahery karaha zay koa ro nagnano nahazo grosse de jugement zany olo tsy présent re fomba hoana zao agro fa mare loatra tompoko kolokolo miangavy anareo ambony agny fa nidirany fahoriagna mare loatra zahay mijaly. Maro ny osika kolokolo natao ny amin'ny antotantaratasy hoy ny fanazavana entina androbana ny tany sy ampidirina rano avy amin'ny orinasa jirama. Manamafy fa tena misy sy miseho tokoa io zavatra io ny biro fokontaniny. De ilay zalahy io amin'izao fotoana zegny de izy igny agnisany mibody toerana ao ke zavatra hitanay zegny ohatrany tsy fagnaraka amin'ny ilay mpikambagna amin'ny antoko arima zegny ny zavatra ataony ao de zay no mampitaraigny ny mpikambagna antoko arima zavatra hitanay zegny karakaraha zay. Ho fankalazana ny fahatsiarovolo taona ny arahan'ny rikomanana sy Jeniny Hira izy ny fampisehoana lehibe izay ho tanterahan'izy ireo etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny alahady ho avy izao hiavaka ny fampisehoana izay arahana amin'ireo talenta vaovao zandriny amin'ny mozika manomboka amin'ny roa tolakandro mbola afaka manjifa ny tapakily hatramin'ny androany ireo izay liana amin'izany raha ny fanazavana. Isany nanamarika ny mpanakanto Eric Manana sy Jenny ny Hira de chez Vorandry 5 taona lasa izay no nanomboka ny fampiaraham-peo voalohany izy ireo izay efa nianoka mozika tao anatin'ny 7 taona mahery. Amin'izay fankalazana ny 5 taona ny arahana ny Hira izay tonga eto Madagasikara ary anomana fampisehoana miavaka i Jenny fampisehoana ho tanterahana etsy amin'ny Palais des Sports Mahamasina iarahana amin'ireo talenta vaovao amin'ny mozika. De rehefa alohan'ny fitomboan'ny concert de isy video kely zegny a tantarakely mikasika momba nyzaro sy Jenny tsy de haiko loatra le teny hoe zao zavatra sur de vao veo hiana sana miaraka teny aleo fa iarahantsika mahita le izy. Iarahantsika mety eo le izy a fa atao zany izy afinaritra ny olona zay aloha zany a fahazoko azy moa zany de mbola tsy de nandisy fanatena amin'olona aloha teny fa miezaka anao iazay lalandava ary ny apetiko koa noho izay raha no izanany. Ho fanomezana fahafampo ireo mpankafy efa nisy ny lamina manokana eny an-toerana amin'ny resaka parkinga izay natao amin'ny kianjan'ny barera ny fanazavany
Iny amin'ny super musique analakely sy eny antoerana amin'ny andro ny fampisehoana manomboka amin'ny valora maraina ihany koa no ahitana ireo tapakila amin'izany. Efa teneny ireo fa za tsy afaka nandalo teto matetika fa za no afaka dia faribe dia za koa dia isaorana be dia be ny ritsoka production fa tena mahafinaritra be ny miara-miasa. Faribe koa mahita ny namana rehetra fa za nalahelo be tamin'ny Berlin fa Eriky mandeha matetika. Amin'ny roa ambin'ny folo ora no isokatra ny vavahady amin'ny alahady valo ambin'ny folo aogositra ho avy izao. Itsan'ny Palais des Sports tonga anotrina ny Eriky Manana sy Jenny ny tapany faharoa ny fandaharam-potoana ireo mpanakanto naman'izy ireo niara-ny asatra amin'izay. Isany amin'izany Dama, Ibenisy Bebe, ny Feo Gasy ary Voara izay karakarainy Miritsoka Production. Fa ao anatin'ny fandraisana tanteraka ny zakabe andeha ny faraika ambin'ny folo ny FSFLM na ny fikambanany skotisma eo anivo ny fiangonana loterana malagasy isnoda partany avaratry manisy ao amin'ny faritra vakina karatra amin'izao fotoana izao. Marobe ireo skoto mpitaiza tonga any antoerana izay mahatratratra amin'ny 23,000 avy amin'ny isnoda partany 5,000 manerana ny Madagasikara ary misy ihany koa ireo avy any ivelany. Andrinirina Andriamiarisoa Kolo Antsirabe no mitatitry ny antsipiriny izay. Ny faritra vakina karatra no voasafidy tamin'ny ora farany andray ny zakabe nasionaly andehan'ny faraky ambin'ny folo ny FSFLM na ny fikambanany skotisma eo anivo fiangonana loterana malagasy. Raha ny fandaminana teo anivon'ny birao nasionaly izay mandrafitra ity fikambanana skotisma FSFLM ity dia tokony tany amin'ny faritra Sambava no nanaovana ny zaika saingy noho ny faratsiny lalana dia tapaka fa Antsirabe no andray izany. Arak'izany dia tanora skotisma manodidina ny 23,000 avy amin'ireo sinoda partany 5,000 manerana ny Madagasikara no tonga eto amin'ny faritra vakina karatra ary misy ihany koa ireo avy any ivelany. Tanjona hoy ny tonia nasionaly ny FSFLM ny fampifondronana sy fifampikasoana eo amin'ireo mpikambana maneran'ireo sinoda partany ary misy ny teny faneva izay hoentina voaboasina amin'ireo mpikambana mandritra ity zaka ity. Misy teny faneva izay norasin'ny komite nasionaly. Io teny faneva io izay mirakitra ao agnatin'ny bokyny Hebreo 12:20. Ka izany teny faneva izany no voaboasina mandritra n'io dimy andro izay iainana sy anatanterahana ny zaikabe eto Antsirabe io. Aorianan'ny fampianarana na nytoroteny izay ataon'ireo ray aman-dreny pastora mampianatra dia isy ny fampiarana ka izany fampiarana izany dia ho atao amin'ny lalao ka ireo ekipa teknika ao agnatin'ny FSFLM no mitarika an'izany. Zany hoe sady mahazo aina ao anatin'ny fizarana ny tenin'Andriamanitra ireo mpikamba ao agnatin'ny FSFLM no sady koa milalao koa manao fampiarana amin'ny fampianarana izay natao teo ho aty amin'ny lalao skotisma zany. Ireo zavatra ireo zany ndraisina no koa efa ifampikasokasoa ny fankalalana ireo mpikambana ao agnatin'ny FSFLM manerana ny Madagasikara. Ny afaka ny fandraisana Antsirabe ity zaka ity hoy ny tony filohan'ny FSFLM ato anatin'ny sinoda partany avaratry mani na dia teo azany fahafoezan'ny fotoana tamin'ny fanomanana dia tsy nampiemotra ireo komity mpikarakara izany ary tsapa ihany koa fahavitrihan'ireo mpizaika izay tonga marobe eto toerana amin'izao fotoana izao. Ny avaka tokoa izy ity araka ny tantarany satria tsy mbola nisy mpandray zaika tao anatin'ny 3 volana fa teto naseho an'i Jesosy ny voninahiny hoe vita io a, dia izay ngamba ny zava-dehibe nampiavaka azy ary tena navitrika ny fandraisana anjaran'ny sinodapartany rehetra manerana ny Madagasikara. Arak'izany dia mandritra ny 5 andro no anatanterahana ity zakabe nasionaly ny FSFLM na fikambanana skotisma avy eo anivo fiangonana loterana malagasy ity izay atao eto amin'ny faritra vakina karatra nanomboka amin'ny 13 ny volana aogositra ary tsy farany izany ratsy ny alahady 18 ny volana aogositra 4 sy 2 avy izao. Indray mbava amin'ny maresaka avy any ivelany taoriany fametra-pialan'ny praime ministra teo aloha Sheikh Hasina ka nahatonga ny solotena ny solotena vonjomaika hitantana vonjomaika ny governemanta ao Bangladesh efa mahatratratra amin'ny 200 ireo trangana fanafiana ny anjady amin'ireo fivavahana vitsianisa tahaka ny fivavahana kristianina hindouisme ary ny bodisma izay voalaza fa mpanohana ny praime ministra teo aloha raha nitatitry ny firaisamonim-pirenena tany antoerana. Antony Irisoan'ireo mpino avy amin'ireo finoana tsirairay avy ireo tamin'ny fitokoana nandritry ny andro maromaro. Ankilan'izay
Ny roso tamin'ny fitsidihana ny tempolin'ireo mpino hindouiste atao daka ny premier ministra tany antoerana ho fiarovana ny ain'ireo mpino sy andraisana ireo Bangladesh hiala amin'ny fivavahana finoana izay. Dia ny maresaka avy any ivelany ihany koa tompoko lasy tompovavy no marina indray ny fiarantsika tamin'ny etialina ity isaorana fenenona anaraka hatramin'ny farany. Mamey fotoananao amin'ny ora mahazatra ny tenako eto amin'ny fampalalam-baovao. Mametraka ny mandra-piona dia samy mitombo amin'ny fahasoavana. Abordable et de qualité. Batimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Ni Vavo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.